Salut daholo nareo. Voalohany indrindra les resaka Christine. Bon, moi c'est des amis qui m'ont envoyé l'histoire de Christine et tout. Et je pense que c'est vrai parce que ça a dû passer sur le mur de Fleury ou un truc du genre là. Fleury n'envoie pas forcément des fake news, donc ça doit être véridique. Faharoa les resaka ina moa tiako tenenina, le resaka tsiro maty de rano tsy misy. Eritrereto hoe samy nandoha vola daholo hipehena ny idiran'ny rano ao amin'ny tranontsika zany ao Madagasikara. Samy nandoha vola daholo de mbola mandoha vola par mois amin'ny JIRAMA tsika amin'ny resaka infrastructure fotsiny. Nefa io sady tsisy rano tonga ao an-trano no tsisy ninona, ny rano mbola mandeha matsaka à 4 heures du matin de mbola mandoha vola sy milahatra zay vao mahazo rano. Sa ve zany tsy hoe indray fotsiny tenisany, tsy indray fotsiny zany tsika no voapeka voalelany le rajojo, fa sady efa alaina ny vola ampidirana rano, ampidirana paopy efa alaina ny vola isam-bolana andoavana le modelazana fa infrastructure sy ny tariny de alaina ny vola satria tsy maintsy matsaka ny sasany tsy maintsy matsaka ny ivelany. Sa ve zany tsy hoe indray fotsiny tenisany idiran'ny taborany rajojo fa intelo, sady miditra any ambava, miditra any ambody, miditra any amin'ny anina, rehefa lehilahy zany de double ambody. Bon, c'est ça ny tena izy donc ny olona rehetrarehetra hatrany amin'ny nord ka hatrany amin'ny sud de efa leo ny fomba fihetsikany. Jereo bloqué-ny zareo Christine tsy hilatsaka député satria fatany eo dangereux aminy efa dangereuse de toutes les façons satria izy rery zao ny olona samy mitsangana fa na le C10 ara tsy tapory daholo. Donc enjana be ny mahazo antsika malagasy ny zareo tadidio fa ny zanany mahazo rano tsara, ny fianarana vaovety tsara, ny kiraro ny kalahilona 2000 euros fiakaraman'olona malagasy anankifiry zany côté fotsiny olona malagasy firy zany no isam-bolana no tsahan'ny kalahilona amin'ny resaka kiraro. Lazany raha rehefa hoe zako be felonana za tsy miala azy. Ny zavatra hitako koa hoe zavatra hitako fotsiny hoe ny vahoaka malagasy tsy mitovy traitement daholo. Ny mpanakarena manakarena be foana de manitra foana. De ny ankizy te hitroatra ny akaso ny ankizy nefa niana rehetrarehetinareo hoe depuis la classe de maternelle zany zareo nefa mianatra be efa tafiakatra any amin'ny farany ambony hoe miditra école parcours supérieur de mbola gafina foana ny avenir. De faly zareo mahita antsika malagasy jereo ne za koa eto amin'ny Facebook eto fa mahita olona maty isan'andro za, tsy mba hoe raina roa na telo fa par dizaine par vingtaine au Madagascar. Na accident de la route io na ny rasarasan'olona taiza io de na mody lazana fa biby io, tsy biby io fa prédateur io. Avereniko aminareo hoe emanteneko anareo hoe arme de destruction massive orienté contre ny vahoakany nataon'ny Leandro Rajoelina. Matoa Christine enjehana be ohatriny de misy antony. Donc tsy afaka jereo tsara fa tsy avelan'ireo hilatsaka député de rehefa io de ampidirin-jareo any am-ponja. Ny zavatra le Rajoelina tena matahotra adversaire mihitsy fa tsirainy tetaka sy kanosa olona tsisy taboroatra zany no tena mitondra Madagasikara. Ohatra ny fomba Andrilera Vatomanga mamono mpiasany koa mba misy mpiasany mitantarana ny zavatra ratsy ataony koa. De tsika ve manaiky mbola hotsahan'ireo reo volan'ireo tsy hitondra anazy ho aiza na eto amin'ity tany ity ara. Jereo tsara ny affaire Jesse sy Epstein reny multimilliardaire reny fa mbola ankorosy ihany fa tripanao ratsy jereo. Ny PDD zao nefa miditra minantsina fa le Jesse sy Beyoncé mbola inany amanony koa de ireo fa ny jereo tsara mivazaha
samy Illuminati daholo amin'ny resaka diso ty. Samy Illuminati daholo fa ny mainty no alatsakandry zareo. Avereniko aminareo hoe ny mainty no alatsakandry zareo satria tsy tian'ireo mpanan-karena be eran-tany reo hoe ny mainty no mitondra ny tany ty. Ny zareo nouvel ordre mondial zany 1 milliard de personnes fotsiny tiany hijanona eto ny sisan'izay te vonoana. Nareo mahita an'ireo olona hoe mode manavitra ny environnement Madagascar tsy environnement zany de taviny avotanao. Eny environnement ny biby ny tiany avotana fa tsy ny olombelona. De ohatra ny any Angola, je viens de voir un reportage satria zaho mijery reportage miaraka amin'izanako, surtout vadiko mijery reportage miaraka amin'ny zanako foana rehefa ohatra zao hoe manana fotoana de mahasaina mijery reportage ny ankizy. De ny zavatra hitako c'est bien c'est louable le hoe le olona manavitra ny environnement sy ny tariny fa tsy ny olombelona mihitsy ny tiany avotana voalohany fa le biby miaina ao. Tsika olombelona zany, surtout tsika olombelona mainty, tsy misy considération an'ireo mpanan-karena be eran-tany reo. Ndry le Bill Gates reny toa tsisy miteny hoe reny koa ne ka Illuminati, ndry le ana reny toa tsisy miteny hoe reny koa ne ka manao zavatra ratsy. Ohatra ny hitanareo le resaka porte-porte vehivavy no nenjehana fa tsy le olona nampinatay an'le ankizy tsy le olona nampijaly an'le olona, tsy le hitanareo tsy le mirety nanao an'le zavatra ratsy no nasehony zareo fa le vehivavy nataony hinan'ny amany de naseho le boba tsara. Fa zao le boba jereo tsara fa il est bien dans la sauce satria namany le peuvent de dire be. Savez zany efa nohan'ny le peuvent de dire koa mivodim-poriny. C'est ça. Satria mifantatra anareo tsara fa Justin Bieber après une soirée passée chez Peuvent de dire, dans les soirées de Peuvent de dire, feno fanolanan-jaza sy feno zavatra tsy milamina. Ohatrindry le Jennifer Lopez manao an'izay koa namonoany zareo any alia, zay no artiste anisako hoe de ma génération tiako indrindra Alia. Tarareo Romeo Mastai. Just say me. Azonareo tiako tenenina. Donc vonoany zareo satria ça dérange satria oui, met en lumière nous zavatra problème io. Ny Alia sady mivioleny Peuvent de dire no violeny R Kelly. Ohatra ny nanaovany an Justin Bieber sy Usher. De ohatra ny nanaovany an'ireo rapera rehetrarehetra reo de atao fanambanina an'ireo. Tanareo rehefa te hoe ny olona zany mieritreritra hoe le olona le teo anan-karena ny tena ratsy fa le olona rehefa mpanan-karena be nefa mampina ny maniny tantsika. Tendry le andrajoelareo si ça va pas échapper à la règle. Ça va pas échapper à la règle satria de toute façon le nouvel ordre mondial là zay. De anjaratsika no mieritreritra, anjaratsika raha tsika ny tsy samy mitsangana, raha tsika ny tsy samy mitsangana ho atsika ohatra ny nanaovan'ny afrikana tonga de ny afrikana amin'ny AES ny membre ny AES io ndry Burkina Faso, Niger et le Mali. De rehefa zao koa efa Sénégal koa nefa miala manomboka miala amin'le zavatra misy anton'izany satria raha tsika no tsy manaiky mitsangana de on va rester dans le vieux monde. Que ça veut dire quoi le vieux monde? Ho faty eo amin'le zavatra tiany zareo apetraka. Efa nitenanareo hoe de toute façon ny olona rehetrarehetra mieritreritra hoe ce sont des illuminés ny olona miteny an'ity zavatra ity. Fa tsy illuminé zany ny olona miteny an'ity zavatra ity fa olona complètement conscient amin'ny zavatra réalité eto amin'ity tany ity. Jereo tsara ny ao Madagascar reo secte miakatra be dia be reo. Reo secte miakatra be dia be reo misy antony reo anapitehana ny fomba fisainantsika, ampahantra ny fomba fisainantsika, ampila ny maninantsika. Ny religion ampidirina tao Madagascar ampahantra ny fomba fisainantsika. Tsika efa nanana spiritualité atsika, tsika tsy nisy an'izany hoe fikatrana zany tao amin'ny tantsika. Ny zareo napiditra an'izany raha olona hoe ratsy loha hoe manao zavatra tsy mety de ny fiarahamonina rehetrarehetra mananatra anazy. Tsisy an'izany tsony fa jereo tsara ny système vasa napetraka tamin'ny transposena tamintsika système barbare, système manine. Tsy fantako iny ny tantaran'le karena fa tantara meo anaty ny topo. Tsy fantako za le olona zany.
ka tsika ohatra ny gana malemy ka tsika ny overy ka ny zavatra tsy fantatra tsika malagasy hoe tsika ny overy tsy tsika ny overy ny generalisa ny zanakatsika ny overy fa tsika koa moa efa nampianarina hoe Andriamanitra ny ambony ny zanaka ao anatiny la Bible zany amin'ny Abrahama mamono ny lamatoa iny de hoe rehetra de hoe tsy mivonona indray tezanareo mbola nahita Andriamanitra hoe animba ny fiainanao zany raha tsy ny Andriamanitra an'ireo vazaha reo de tsika mbola miondrika nareo raha ohatra nisy olona ny teny nisy ny Elizy ny teny hoe ny Jesosy ne ka mainty fa ny olona rehetrarehetra atao anatin'le Eglizy ny ala daholo satria ny zareo tsy ondrika amina olona mainty zany fa nareo ny représentation an Jesosy de fotsy miondrika amina fotsy isan'andro ça c'est endoctrinement ato amin'ny loha zany fanamboarana ny lohanareo zany fanasombana ny lohanareo de ohatr'izay koa io hitanareo io rationnement de l'eau io fanimbana ny lohanareo ho hiditra anatina système dictatorial de afaka anasily le andry ny empirany fa nareo mbola tsy mahita ihany mbola tsy ihana ihany efa misy nefa samy teny avereno ny rano avereno ny jiro misy any amin'ny lakôty efa samy tseny ao Antananarivo koa efa manomboka misako fa ny système an'le Andry Rajoelina c'est que de la communication teneniko anareo hoe ny olona mahay indrindra de ny olona mahay micommuniquer ny olona mahavita mamparitaka ny zavatra teneniny que ce soit en bien en mal fa tena fotsiny hoe olona mavita mapiditra graine ao anaty lohanareo hoe manova ny fomba fotom-pitsainanareo zany ny olona matanjaka indrindra zany ny asan'ny ny équipe de communication le Andry Rajoelina nareo mieritreritra hoe tondrombelona fa io hainy tsara mihitsy ny le Andry Rajoelina tsara mihitsy manaraka ny plan nalefan'ny la France atao a Madagasikara matoa izy eo matoa izy tsy hosongondron'ny la France ohatrin'io de misy antony zay manaraka tsara an'le plan anapotehana amin'ny malagasy tsika mieritreritra hoe avotan'ireo vazaha reo no mandetika atsika reo ny mangalatra 100 milliards d'euros par an ao amin'ny tantsika 10 milliards officiellement ohatrina moa ny deditsika am'ireo de ohatrina ny deditsika amin'ny la France momba ny infrastructure sy ny tany ohatrina 2 milliards 2 milliards maximum 100 milliards nangalariny ao amin'ny tantsika zero fotsiny zay zany efa chiffre efa mandeha be zany 10 milliards ny officiellement na de mbola resana fotsiny nareo hoe 10 milliards ny officiellement 10 milliards nangalariny ao amin'ny tantsika officiellement de mbola tsy mifoy ihany ve tsika rehetrarehetra isa-taona tsy hoe anona fa isa-taona reo volamena reo jereo tsara ny je sais plus c'est quel pays là qui nataony dévaluer ny mafy be misy ny volany de rehefa aveo izy de napetraka ny États-Unis satria les États-Unis no manamboatra volany de nafirany zareo de nataony nizao ny volany zareo eo anteneniko anareo io hoe aligné avec l'or fa jereo nalavandry le Andry Rajoelina ny tantsika angalariny daholo ny volamena mba tsy hampiakatra ny devise malagasy satria raha ny devise sika no aligné avec l'or raha devise sika tsy manao pétrodollar sa pétro ariary zany fa sachant que en temps de guerre ohatra ny volamena no miakatra be de raha ohatra hoe alignéna ny volamena ny volatsika de ny volatsika ambony euro de tsika afaka miditra ao anatin'ny inona zay fa tsy zany ao amintsika ao c'est pas comme ça tsy zany ao amintsika ao ny rano efa ataon-jareo milanjy ny olona rehetrarehetra zay samy mitsangana ny zareo sy ny vazaha mametraka herim-pamoretana eo amin'ny tanitsika de ovinantsika vao ifo ovinantsika vao sa ovinantsika vao samy mitsangana efa hitako ihany efa manomboka mitsangana malagasy efa manomboka hitanareo
ny zavatra hitantsika ny zavatra ny malagasy efa ao anatin'ny fijaliana zany efa mitsangana fa ny média mbola pro Rajoelina pory, ny olona intellectuel mbola pro Rajoelina pory, mbola pinony pory daholy. Nefa raha ohatra hoe tsisy de ny volonté politique anankiray ihany Christine. Zay ny ao Madagasikara ny artiste zay mitendretra de atao mihinantsy fihinany daholy. Fa raha ohatra amin'ny média, raha ohatra eritreretina hoe nanongana Leandra ny Ravalomanana de nividy ny journal midi Madagasikara. De rehefa mividina ny journal midi Madagasikara, mividina zany ny payenne zany le olona anao fake news. De iny nalefan'ny présidenteny teo alohan'ny Nicolas Sarkozy. De iny no miprésenteny koa teo amin'ny Ratsiraka. De mody nanao pétition izy, efa niteneniko anareo hoe niherin'ny pétition io enjana be, fa tsika rehetrarehetra zahako ny manontany an'le olona hoe manao signefo ty pétition ty tsisy nanao. Jusque tena mampime be kely endaka be. Fa sa iny nanaovan'ny zareo anazy, nanaovan'ny pétition le izy de miprésenteny tamin'ny Nicolas Sarkozy, de miprésenteny tamin'ny tamin'ny Ratsiraka, de iny no nahatonga ny coup d'état tamin'ny 2009. Je connais ny olona nanontany voalohany indrindra hoe présenté anazy amin'ny Sarkozy bofinay. Torikala raha mitoy zao raha nitapaka lava sy de ho tanteraka ilay iana Nanemanina. Sérieux be zahako rehefa miteny anareo an'izany. De reo média reo mbola tsy ao anatiny, mbola tsy miaraka amin'ny vahoaka fa mbola mitsetitra sady zay mbola misy Manemano be mbola misoutenir. Ianao ve olona presse pory, de ianao ve olona tokony tsy mireprésenter amin'ny parti politique de ianao ndray amin'ny voalohany mametraka hoe tsika miaraka amin'ny le orange PDP. Tsy ianao ve Manemano fa tika vao vidim-bola mora kely. Ianao zany olona